Sady ninja be zay mpanao gazety aty. Azafady kely a. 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 Aleo mihevitra kely tsika ty mpanao gazety vao ao e. Zay, zay, zay. Eh, asory kely le lalana eo fa manjary tsy takona ny arabe. Io ah, tsy manino io arabe io, aza miasa loha amin'io. Tsy manino. Maivana be izy androany, zay, zay. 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 Maivana be ny solo anay androany fa mihaino tsara daholo nareo a. Ry vahoaka Analamahitsy, Amboditsiry, Ambavibevava, dia nino koa Ambatomainty, dia Manjakaray sy ny manodidina. Dia ny avy any Avaradrano. Tena faly zay tonga aty aminareo aty. Tena faly zay. Fa izao, ny zavatra hita dia tena mangetaheta fiovana mihitsy vahoaka aty Analamahitsy. Tsisy rano. Ary tsy ny Analamahitsy ihany fa Antananarivo iray vondro, Madagasikara iray manontolo. Maheno nareo? Dia ireto izay candidat collectif des candidats 10. Eto izay izao. Satria tsy nanadino an'i Analamahitsy aho sy Ambatomainty zay. Nisy niteny mantsy hoe tsy ho avy aty zay. Tsy maintsy tonga aty foana zay aho e. Aza matahotra nareo. Tsy maintsy tonga aty aminareo zahay an. Milaza zava-misy iarahantsika mahalala tsara. Ny antony mahatonga anay ohatr'izao anie e, mahatonga anay mitarika vahoaka e, dia tsotra fotsiny hoe ahoana no hanavotana an'ity firenena ity e. Ao fa tsy maninona na tapina ara ny olona e. Hitanareo, izay a candidat reto, tsy matahotra mihitsy na iza na iza alehanay, ary na inona misy anay. Dia maninona izay mitarika anareo? Misy miteny mantsy hoe tokony tsy hitarika vahoaka. Kina maha mpanao politika anay raha tsy hitarika anareo izay. Mila ianarana anie ity politika ity fa tsy haihay ho azy e. Mila jerevana ataon'ny olona any ivelany any a, mahazo mandeha milampilamina ohatr'izao daholo na aiza na aiza. Ireo olona contre ny ady any Israël ireo, ny Palestiniana, avelan-drahalahy any Londres. Ao an'izay eto tsisy niniana tsy avela handeha. Fa ny omaly sy androany aloha mba tsy nandeha ry zalahy geste be retsy ananona retsy fa tsy maintsy antsika manao an'ilay izy. Azonareo ve zany e? Mbola averiko ihany aza manao politika raha saro-tahotra. Maninona miteny an'izany satria hamonjy an'ireo vahoaka ireo isika. Ka raha ianao mpitarika ara ve tsy sahy hihinana izay ny olona? Dia izay no mahatonga anareo hoe tsy maintsy ataontsika na rahoviana na rahoviana ka mbola tsy azontsika ny takintsika hoe hanarina sy hanavotra ny vahoaka malagasy tsika. Tsy maintsy atao izay. Dia izao, henoy tsara amin'izay e! Henoy tsara e! Dia izao ary, tsy mankasitraka velively ny fifidianana izay atao amin'ny fahenina ambin'ny folon'ny volana Novambra isika. Zao ny zavatra eny e. Dia zao, omaly hariva izay nanomboka tamin'ny dimy tamin'ny valo sy 10 aho, nihaona tamin'ireo solontenan'ny Sadec nandeha aty. Dia nanazava azy. Ianareo ve mba mandray anay aho anisan'ny membre sadec sa tsia e? Satria ianareo tonga aty hoe observateur ka tsy navelatra anao hiditra taty izay ozy. Tena izy. Dia zao ary, rehefa tafiditra zao nareo dia inona no ataonareo? Tena miangavy anareo zay aho mba telephonez ny lehibenay aho satria izay tonga aty reto tsy manana fahefana. Loza! Hoy zay hoe hiantso anareo zay fa aza matahotra ho antsointsika ireo vao avy eo. Dia zao. Mbola milaza aminareo zay hoe Raha tsy ahemotrareo io fifidianana io vao miha tena hisy crise mahatsiravina eto satria tsy hanaiky hivoaka. Zay fa zao aloha tapahako hatreo an, satria mbola hitia zay rehetra eo. Zay an! Dia tsy azo ahodikodina. Ny vahoaka malagasy tsy mila fifidianana! Ok sa tsy ok? Tsy ilaintsika ny fifidianana feno hosoka efa vita mialoha hoe Cédric hono mahazo fandresena. Fa angaha hono nandritrin'izay dimy taona izay nihatsara ny fiainantsika? Fa angaha hono nidina ny vidim-bary nandritrin'izay dimy taona izay? Fa angaha hono tanora rehetra eto Madagasikara nahazo asa daholo? Fa angaha tsika rehetra nangoron-karena daholo nandritry ny dimy taona? Izy irery ihany no nanan-karena nandritry ny dimy taona, aza adino izany! Ok sa tsy ok? Atsangano ny tanantsika mianakavy e! Tsy ilaintsika ny ceni izay mitongilana ho an'ny candidat numéro trois manao zavatra tsy mety, tsy tonga any am-potony akory ny ny vato sy ny matériel anaovana fifidianana tompolahy sy tompovavy, izany no teneninay tamin'ny Sadec omaly. Ka noho izany, rahampitso, rahampitso mila beben'izao folo heny izao tsika amin'izay. Mila folo heny izao tsika rahampitso. Amin'izay fantan'ny vahoaka tsy manerana izao tontolo izao, tsy mila fifidianana Madagasikara. Tsy mila vazaha Madagasikara. Tsy mila Cédric Madagasikara. Tsy mila fifidianana feno hosoka Madagasikara. Tsika Malagasy mila fiainana manjary, mila fiainana mendrika, manaja ny lalàna, madio sy mangarahara. Ok sa tsy ok? Ambony tanantsika mianakavy e! Rahampitso mila tena ataontsika mafimafy a, efa tsy mahasahy mitifitra intsony hono ireo a, fa matahotra ny Sadec. Ary tsika koa tsy matahotra intsony mihitsy e! Ambony tanantsika mianakavy e! Aiza izay reraka eo? Betsaka no niresaka tamintsika hoe ho reraka ihany ireo vahoaka malagasy ireo. Nozanina tamin'ny vidim-piainana isika. Nozanina tamin'ny délestage tsika. Nozanina tamin'ny rano tsy misy tsika. Fa tsy vizana koa tsika miaro an'i Madagasikara sa ahoana hoy ianareo? Ary izay maha tsy voavidy vola antsika. Zao a, manomboka rahampitso araka ny voalaza teo a, dia eran'i Madagasikara ataontsika feno vahoaka eny an-dalambe mitsipaka an'io fifidianana halatra io, io fifidianana jiolahimboto io a, ekena sa tsy ekena? Samia miantso ny fianakaviantsika rehetrarehetra eran'i Madagasikara. Androany izao a, efa mihetsika ny any Antsirabe, ny any amin'ny faritra maro samihafa any a, antsoy ry zareo hijoro a, satria mila manavotra an'i Madagasikara tsika amin'ity halatra sy fampandaniana vazaha hitondra an'i Madagasikara ity a. Tsy zanatany intsony Madagasikara. Zay a ny ijoroantsika. Zao vao mazava hoe maninona tafiditra ao anatin'ny kizo ny firenena satria hay ny olona efa manana tanindrazana hafa. Marina sa tsy marina? Na inona inona fomba filaza dia tsy azo ekena io fifidianana ampandaniana vazaha io. Tsy mila isika. Tsy mila Fifidianana halatra hampadoana ny Malagasy. Izay no hevi-dehibe niarahanay rehetrarehetra ary mbola iarahanay ary tsy maintsy tratra ny tolona ary tsy mijanona tsika raha tsy tratra izay tolona izay. Fifidianana madio. Tsy azontsika atao ny mampianatra ny taranakitsika hangalatra satria ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao dia fangalarana manara-penitra ary tsy azo ekena izany satria tsy fitaizana ny sain'ny tanorantsika sy ny hoavin'ny tanora izany. Ka manomboka izao mitsangàna ry tanora! Aza manaiky tsony! Raha mbola manaiky ianareo dia ho tsisy ho avy ho an'ity taranaka fara aman-dimby tsony ho anareo tsony. Izay ny ijoroanay rehetra rehetra. Ka manomboka rahampitso e! Mivoaka eny an-dalambe daholo tsika rehetra rehetra. Ary aseho antsika izao tontolo izao fa vahoaka malagasy dia vahoaka mahay manoratra ny tantarany fa tsy mila ny any ivelany akory hanoratra ny tantarany e! Misaotra antsika rehetra. Aoka hianala mahitsy e! Nolazain'ny collectif teo fa rehefa manao politika tsy mahazo matahotra. Tsy mahazo matahotra samborina! Samborina androany ka avoaka dia ny ampitso dia efa niantsehatra indray e! Efa navoakany e! Indray e! Hatramin'ny farany e! Fa tsika mbola mitaky fa mbola maro ny namantsika mbola any am-ponja. Ao anatin'izany ny député Fetra. Takintsika ny hamoahana ny député Fetra sy ireo Malagasy rehetra niara-nitolona tamintsika. Dia nalefa tazomina ho fiadanana na deferena ny Antanimora. Tsy ekentsika izany. Ary amin'ny alakamisy tsika. Tsy misy mandeha mifidy. Araka ny resaka teo rahampitso tsika mivoaka an-dalambe daholo. Dia raha afaka ampitso tsika tsy misy mifidy. Arao any amin'ny télévision sy ny radio miara-manonja ny consigne amin'ny 16 novembre. Amin'ny 16 novembre isika andefa olona farafahakeliny iray na roa mandeha mifidy fa mifidy vato fotsy ka Azavaina, miasa, miasa, tsisy mifidy zany, miasa ireo olona ireo, dia mijery ny zavatra tsy mety ao amin'ilay fifidianana, fa raha vao tsy mandeha miditra ao ilay mifidy tsy afaka mitory. Tsy maintsy azavaina zany. Aza misy mifidy ianareo. Ireo mpitsika mijoro tsisy matahotra samborina.